Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Lâche plus ton phone, tes études, tes recherches, ton fun, tout sur ton phone avec Yellow One. Toute la journée, 200 mégas de data pour 1000 ariary. Tape le dièse 322 étoile 6 dièse et lâche plus ton phone. Tu as maintenant ton Yellow One. Ah, nahoana ianao? Ah, dokotera. Ah, soa anao fa tonga ah. Ie, za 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 zao nanontany tary am'le le mpitantsoratra, secrétaire, secrétaire. Izy zany da mbola any amin'ny dokotera hozy izy dossier anao. Hay ka, ty mbola ity ka, mbola ity ny dossier anao ty amiko ty. Ah. Dia nanao izy dokotera? Ah, tsisy ninona Tsisy mihitsy. ninona. Tsisy ninona mihitsy ao amin'ny lohanao ao. Tsisy, eh? Tsisy ninona Tsisy ninona mihitsy ao amin'ny lohanao. Zany, eh? Eh, tsisy ninona. Tena reveko mihitsy zany, reveko mihitsy zany. Tena reveko mihitsy zany ah. Tena tiako mihitsy zany, tiako mihitsy zany. Tsy maninona mihitsy ako eh? Ah, Tsy maninona mihitsy, tsy maninona mihitsy. Ah. Milamina tsara ny ao amin'ny. Zay zany ah. Tena misaotra anao dokotera, misaotra anao dokotera. Ah, Fa ity Tena misaotra anao dossier anao ty dokotera. aloha na izany na izany ary mbola mijanona aty aminay ty. Ay, ay mbola mijanona any izy io, zany eh? Eh. Zany eh? Ah. Mijanona any io eh? Ah, mijanona aty ty. Fa tsisy ninona mihitsy aloha, eh? Tsisy ninona mihitsy. En forme Tena tsara eh? tsisy, tsisy mihitsy ao amin'ny Tsisy lohanao ninona ao. mihitsy. De Ah. hono hoa dokotera, hono hoa dokotera, misy fanontaniako tiako apetraka aminao. Le mbola mitombina ve le hoe mety misy fetrany ny andro iainako? Tsy mitombina intsony eh? Tsy mitombina intsony iny? Ah, Lisa aloha tsy tsy mitombina. Ah, mbola misy ihany ka. Mbola misy ihany, mbola folo, mbola miaritra folo besoka sy. Mbola folo e, mbola folo. Folo. Mbola folo e. Folo taona? Folo taona ve dokotera? Folo taona. Folo taona any mbola mbola afaka mivezivezy na ho any Amerika na ho any Sovietika na ho any Italie na ho any Allemagne. Mbola tsy mbola misy folo taona be zao. Zay fa zay fa lasa ako, lasa ako. Ahoana? Ahoana dokotera? Ahoana moa zany e? Hono, eny ary zao ary an, zao ary an, za zany tsy handehandeha zany, tsy mahazo mandehandeha zany, tsy mahazo mandehandeha. Zany eto Tsy mahazo Madagasikara. mandehandeha anao fa diso le eritreritrao. Eny am'le hoe manara-maso ny fahasalamako zany de tsy mahazo mandehandeha zany, zay zany. Hijanona ka. Fahasalamanao arahana ihany fa diso le hoe eritreritra hoe folo any iny ka. Diso le folo. Hum. Aza mandrera tena be loatra ianao hafa fa tsisy niniana ao amin'ny-dohanao ao e. Tsisy niniana. Ah, ka aza mandrera tena be Fa le loatra izy kosa ianao. angamba aloha tsy avy de de ho folo volana ve? Folo volana? Folo volana zany kosa aloha mbola mbola afaka mitsangatsangana indray rehetra zany, mankany Diego, mankany Tuliar, any Toamasina, mankany Majunga, mbola afaka manao anona rehetra rehetra mihitsy, visite ny fitsidihana an'i Madagasikara rehetra rehetra, ya ya. O! O! Ik! Eh, Ik! moramora ianao e, Ik! moramora ianao fa mbola diso ihany ny eritreritrao e. Hein? Mbola diso ihany ny eritreritrao ho any a Diego ho any a Tamatave, ah, mbola diso ny eritreritrao ka. Mbola diso. Sady tsy sady tsy fo tsy folo taona zany, tsy folo volana. Folo andro? Folo andro ve? Folo andro aloha mbola afaka mandehandeha eto Antananarivo. Hum. Dokotera ô? Ngo dia mitetika hoe iny Ankadifotsy iny any an. Dokotera ô? Adiny adiny folo ve? Folo ora ve? Dokotera ô? Folo ora ve? Hum. Hum. Zany ô? Hum. Fa folo folo minitra? Sady tsy sady tsy. Henoy. Ah, ah, de de sady sanatria ve folo minitra ve? Ah. Folo minitra. Sivy, valo. Dokotera, dok- inona sivy valo inona? Se- segondra ve? Ke ianao nge dokotera niteny amiko hoe tsisy niniana miloko tamin'le radio e. Ka tena tsisy niniana mihitsy aho. Tsy azoko zany dokotera. Pokaty. Tsisy atidoha tsony. Ny an'iza? Enina, dimy, efatra, telo. Taraiky be zany ra dokotera fa lasa aloha. Lalao antsika, lalao Telma 038 sy 034. Za koa Telma, za koa mahazo cadeau. Isaky ny mampiasa tolotra manomboka amin'ny 1000 ariary ianao de mahazo cadeau foana. Ie, mahazo cadeau foana na amin'ny numéro vaovao 038 na 034 anao, sady mandray anjara amin'ny fisarihana isan-kerinandro sy any amin'ny faran'ny lalao. Fisarihana azahoanao finday avo lenta toy ny Poco F2 Pro, kit Mbalik, TV écran plat isan-kerinandro ary moto Vespa mavomavo tsara be. Ndao ilalao e! Lalao antsika, 038 sy 034. Za Telma, za mahazo cadeau. Hitanao teo torake natolotry ny